Omaly, teny amin'ny toby jeneraly Ramarola Betongolo no notantezana ny fametrahana galona ireo jeneraly division miisa dimy ary jeneraly brigady miisa dimy izay notarian'ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimarim-pirenena jeneraly Ravalomanana Richard. Efatra amby roapolo ora taorian'ny didim-panjakana manendry ireo général de division miisa dimy ary général de brigade miisa dimy dia notanterahana ny fametrahana galona ho azy ireo. Omaly teny amin'ny toby jeneraly Ramarola Betongolo no nanatanterahana ny lanonana notarian'ny sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimariam-pirenena ny jeneraly Ravalomanana Richard. Ary tao anatin'ity lanonana ity dia nisy ny afatra nentiny ho andreo manamboninahitra vao nahazo galona général de division sy ny général de brigade miisa folo eo anivon'ny zandarimariam-pirenena ireto. Matondrana ataony io dia nisy fitokisana napetraka taminareo zay no mahasamihafa ny tsika jeneraly antsika sy ny jeneraly any amin'ny corps fonctionnaire fa ny any zany automatika miakatra foana. Nanaonao inona fa ny antsika zany au choix nanaovan'ny filohan'ny repoblika ary nytorikevitra nataonay ary eo aho raha mamerina ay no nytenina tao a ny filom-pirenena raha vao miakatra teo zahay dia nytenina tao tratadidinareo isy fahasorenana tamin'izany fa zay mandrany andraikitra anay zay a natao teny vato ny famenomezana ny galonana jeneraly a tamin'ny retona. Ireto nahazo ny galona général de division eo anivon'ny zandarimeriam-pirenena ny général de brigade Ramanuelina Fanantenana Olson David, général de brigade Kasimo Arona Besouny, général de brigade Rakotony Parany Iva Olivier, général de brigade Rakotondrazaka Andriatsarafara Andriamitovy ary ny général de brigade Razafindrakoto Hermelan Serge. Niakatra amin'ny galona général de brigade kosa ireto ny colonel Ravoavy Nandrasanarisoa Zafisambatra, colonel Ramastera Niaingo Zafinirina, colonel Miandrosoa Olivier, colonel Mamelson Mbina Nono ary colonel Bodotsara Nathanael James.